Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny tonga tsy miarahaba hono naman'ny tezitra, koa amin-kafaliana lehibe no hitondrako ny tenim-piarahabana ho antsika tsirairay avy. Ny arahaba atolotro anareo dia ataoko toy ilay rasan'akoho mpianakavy ka ny lehibe mahazo ny anjarany, ny tanora mahazo ny sahazany, ny kely kosa tsy diso anjara tandrify. Arahaba manao ny soa ho soavina, arahaba manao ny tsara ho tsaroana. Tsy hitsotsotso toy ilay vinanto tsy mahare fosa anefa ny tenako fa arosoko ihany ny fialantsiny, fa ny tsiny tahaky ny oram-panala, tazanina tsy hita, an-koditra vao mahangoly. Ary ny miteny tsy afa-tsiny dia tahaky ilay banga mifika fary ka ny nantenaina hahamando ny tenda no nampitsovaka ny nify. Koa miala tsiny miala fondro tompoko raha misy mahameloka ahy izay ambara. Rehefa izay dia tsy ataoko lava intsony ny resaka fa ataoko toy ilay donak'afon'Analakely izy ity ka avy hatrany dia eny Ambovomana. Manasa anao ny tenako hanaraka ity tantara mitondra ny lohateny hoe I Dama sy i Hova ity izay nosoratan'i Konantitra. Tantara milaza ny niandohany izy ity ka inoako fa mahaliana ny be sy ny maro. Fa mialohan'izay kanefa dia aza adino ny manindry ny bokotra tiako na ny j'aime, ny mi-partager na koa mizara ary indrindra indrindra manaram pejy na midira abonné. Mihainoa finaritra tompoko lahy, mihainoa finaritra tompoko vavy. Tany am-piandohana hono dia nisy olona roa izay rangahy sy ramatoa nonina teto an-tany. Tsy misy mahalala izay niavian'izy roa ireo afa-tsy Andriamanitra irery ihany izay nisy talohan'ny zava-drehetra. Koa satria tsy be teny sy tia miafikafina ity farany dia mbola mistery mandraka ankehitriny izay niavian'izy mianadahy mivady ireo. I Dama no anaran'ny lahy ary i Ova kosa no anaran'ny vavy. Nifankatia fatratra izy mivady ka narain-jazalahy aman-jazavavy maro tsy toko tsy forohana izany fifankatiavana izany. Tretrika ery izy mianakavy fahizay ary nilamin-tsaina sy niadam-po nandia ity tany somafatra be midadasika sy voaravaky ny ala maitso mavana. Nihirana mandavantaona Ingabemasoandro tamin'izany ka tsy nila nanangan-trano ny olona. Ny orana rahateo koa tsy nisy ka tsy nisy nanan-tsaina ny hanorina tafo isitrihana ny zanak'olombelona. Nampiatan'Andriamanitra loatra tokoa izy ireo fahiny ka raha sendra noana hono dia nanirahany mpanompo mitondra mana voasarona anaty vilany handrahoiny. Nefa nampitondrany teny ity mpanompony hoe, Tandremo sokafana ny sarom-bilany raha tsy efa masaka ny mana. Tsy tian'Andriamanitra hahita ny hani-manta mantsy ianareo, fa raha tsy izany dia tezitra izy. Hentitra loatra ny fitenin'ilay mpanompo ka nanaiky tsy sazoka ny zanak'olombelona. Indray andro kanefa, raha teo am-pahandroana ilay mana tao am-bilany iny Dama, dia poritra izy ka nandao ny fatana ary lasa nivalan-drano tany an-toeran-takona. Sendra nandalo nefa i Hova tamin'izay ka tsy naharitra raha nahita ity vilanin'Andriamanitra noleladelafiny afo. Niherika tetsy sy teroa ny vavy ka nibitaka raha tsy nahita na iza na iza. Ndeha hojereko ny ao anatin'io, hoy izy. Nanao famindra tsy re tsaika ny vavy nanantona ilay vilany. Nesoriny ary ny sarony ka tsy nahatazana ilay nahandro akory izy dia nilatsaka ny orana, nigodina ny lanitra ary nirefotra ny varatra. Za efa tezitra Andriamanitra. Ho toy izay, indro nipoitra teo anivon'ny zanak'olombelona indray ilay irak'Andriamanitra. Ianareo reto lahy hoy izy, dia tsy laitra ferana loatra. Nahatezitra an'Andriamanitra ny hadalanareo, ka manomboka mason'andro anio dia tsy hahazo ny mana avy any an-danitra intsony ianareo. Ary hisy koa ny andro ratsy, ny olon-dratsy ary ireo karazana aretina rehetra tsy fahitanareo. Tsy mba ilay fahasambarana tonga lafatra intsony ny fiainan'ny zanak'olombelona nanomboka teto fa ny tampon-doha nikotsan'ny orana, ny madinika nolazoiny aretina, ireo matanjaka nanambaka ny hafa ary ny kibony napapapapa ny mosary. Ity Zanak'Andriamanitra lahy no nangoraka ny olombelona ka lasa nibarareoka nifona ho azy ireo tany amin'ny Rainy nanao hoe, Aoka re ry Kaky fa dia mafy loatra ny mahazo ny olombelona. Raha izao no mitohy dia angamba ho lany tamingana izy ireo ka ho foana ny tany. Andriamanitra moa na masiaka aza be famindram-po, na mikapoka aza ny tanan-kaviany manambitamby ny tanan-kavanany. Nirahany ary ireto zanany narahin'ireto mpanompo maro hitondra ny teny amin'ny zanak'olombelona. Izao no izy, hoy ilay Zanak'Andriamanitra lahy. Ianareo dia efa nanota teo anatrehan'ny tany aman-danitra, koa ho tambin'izany no nahatongavan'ireo loza amin'atambo rehetra teto an-tany. Kanefa tsy tonga hanampy trotraka ny fahorianareo izahay, fa tonga kosa hitondra tsirim-panantenana. Ravinkazo nanintsana ity, ka ny sisa no ampaniriana. Dia notoloran'ireto mponin'ny lanitra masomboly sy fitaovam-piasana ny zanak'olombelona hamokarany sy hamokisany tena. Tamin'izany ihany koa no nampianaran'izy ireo ny olombelona hanorina trano fonenana sy vala amam-pahatra ho an'ny biby fiompiny. Izany hono no nahatonga ny olombelona hiasa isan'andro sy hanorina trano. Angano angano, arira arira. Izaho mitantara, ianareo mihaino. Tsy izaho no namorona fa ny Ntaolo. Ka raha lainga izany, tsy laingako, fa laingan'ny Ntaolo. Toy izay ary tompokolahy sy tompokovavy ilay tantaran'i Adama sy Ova. Mety hifanojo amin'ny Adama sy Evan'ny kristianina ihany izy ity, saingy misy lesona maro azo tsoahana. Anisan'izany ilay famindram-pon'Andriamanitra izay tsy manam-petra ho antsika olombelona. Koa raha misy nahadiso na nahameloka anao tany ho any, dia aza adino fa mbola tsy mifarana ny tantaranao, ary azonao atao foana ny manitsy izay mibirioka. Eto ihany koa ilay fitsaharan'ny fanomezana ka lasa nivadika ho fitediavana asa. Tsy natao hiandry tolorana foana tokoa isika olombelona. fa tokony hiara-tapitra amin'ny fahazazana izany. Fa rehefa lehibe sy vory saina kosa dia mahereza mitady izay mahasoa. Teto dia tsy novelarina ilay hoe avy aiza ny olombelona, tahaka ny fikarohana ataon'ireo mpandalina ara-tsiansa, fa ho antsika dia mijanona ho mistery izany. Izay ary no ela izay no haingana ry izy mianakavy. Antenaiko fa tsy nanenenanareo ny nihaino ahy hatramin'ny farany. Ary ny tenako kosa dia hiezaka ny hizara tantara hatrany hatrany eto amin'ny pejin'i Konantitra. Veloma soava tsarà samy tahin'Andriamanitra tompoko. Amin'ny manaraka indray.